Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 si box 37. Luxor, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ankafaliana hatrany no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao takariva ny alakamisy faharoa ny volana aprily izao tonga so indray atao anatin'ny logité andiany manaraka andiany manokana hoan'ny fiatrehan'ny Madagasikara ny aretina coronavirus hiditra avy hatrany amin'ireo vaovao misongadintsika. Tsy mitsambitombo hatrany ny isan'ireo olona izay voatily ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto amintsika miakatra ihany koa ny isan'ireo olona tsy nandeha tany ivelany nefa nahazo ity tsy mikaretina ity ireo ilay antsoina hoe cas contact ary izany araky ny tatitry ny mpitondrateny teo anivon'ny centre de commandement opérationnel na ny CCO teny Ivato mitaritra antsika ny andindiny izay Andry Lalaina Andriamasy miaraka amin'ny Kasambola manana. Tafakatra sy dimampolo amin'izao fotoana ireo olona voatily ho mitondra ny tsy mikaretina coronavirus eto Madagasikara. Efatra amin'ny dimampolo izany omaly tamin'ny 12 atoandro araka ny tatitra ofisialin'ny CCO Covid-19. Ny tombo efatra indray omaly alina tamin'ny fanazavana nentin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Ny ampiray izany androany izay cas contact na olona tsy tany andafy fa nifampikasoka tamin'ireo olona avy tany ivelany izay efa nitondra tsy mikaretina io. Lay ka vaovao hita androany zany hatramin'ny 12 tatavovonana teo dia tovavy malagasy 70 taona cas contact izy io zany hoe olona tsy nandeha tamin'ireo zotra nanomboka tamin'ny 12 martsa ka hatramin'ny 12 martsa fa olona mipetraka eo isotry zany hoe avy eto Antananarivo. Misy dikany lehibe zay fa rehefa aveo iverenantsika moa fa aloha ny atotanisa zany nomena ny olona fa efa tsindrindaona ny olona. Ny cas faharoa sy fahatelo sy fahaefatra ary fahadimy dia ilay cas anankiefatra ny tenen'ny filohan'ny Repoblika omaly zany fa hanomezana fanazavanatsika fanampiny. Ny cas voalohany zany misy anankiroa zany le TDR positif tetỳ amin'ny CCI Ivato. Ireo zany le TDR positif dia tsy maintsy naverina natao an'le fitilianan'ny Institut Pasteur na le PCR hoy isika. Ny anankiray voalohany dia lehilahy vahiny 770 taona zany. Izy ireo moa zany dia cas importé daholo satria matoa nataon'le TDR plus dia le olona le nataon'le test diagnostic rapide dia le olona avy amin'ireo zotra ireo le natokana tany an-trano iverenako ihany zay. Ny faharoa avy tetỳ amin'ny CCI Ivato ihany koa no nahitana tetisy nanao fitiliana zany lehilahy 770 taona malagasy moa zany le TDR plus dia naverina nataon'le fitiliana tany amin'ny Institut Pasteur. Ny fahaefatra zany zany hoe anisan'le cas vaovao 59 cas anio lehilahy 770 taona koa malagasy TDR plus le tetỳ teny amin'ny Jumbo Score indray izy io Irène ary farany dia tsy TDR indray nahitana azy fa izy koa nefa olona tonga avy amin'ny zotra Air France 939 tamin'ny 12 martsa 2024 vehivavy malagasy 10. Tafakatra fito izany amin'izao fotoana ireo cas contact na ireo olona tsy tany andafy kanefa nahazo sy ny finalay tsy mikaretina coronavirus no nifampikasoany tamin'ny olona efa voa. Raha ny voalaza hatreto dia vokatry ny fikarohana ireo mifanerasera sy mifampikasoka tamin'ireo cas contact roa voalohany no nahitana ireo cas contact hafa ireo. Raha atao zany ny atao hoe récapitulatif raha hoe fitinina zany hatreto 7 zany anio amin'izao ritenenantsika zao no voatily ary voamarina fa mitondra ilay tsy mikaretina coronavirus. Ny 12 amin'ireo dia cas importé zany hoe tao anatin'ilay olona rehetra efa presque efa saika ho vita daholo ny fizahana azy ireo zany ankehitriny tao anatin'ireo olona tonga tamin'ireo zotra mpiara-manidina 12 ka hatramin'ny 17 martsa 2024. Ny anankifito dia olona zany teto an-toerana ihany tsy nivoaka tany ampitan-dranomasina fa olona ny fanerasera akaiky tamin'ireo teratany vahiny tonga teto amintsika. Misy moa le mpizahatany dia misy le hoe teratany vahiny tonga hividy fanafody hoe ravy tsara teto amintsika ireo ary le 5 amin'ireo fito ireo zany dia atao hoe olona fanerasera akaiky indray koa tamin'izy roa ireo. Ny zava-dehibe amin'izay zany mampieritreritra antsika ary izay no insistena tsy hoe mampieritreritra fa mampandray andraikitra antsika misimisy kokoa efa miparitaka zany ao anatin'ny fiarahamonina ireo
olona ireo satria araka ny tantsika hoe mipetraka eny Isotro ohatra le anankiray efa mitenenako hoe taizavo ny lalan'ireo le mpizahatany sy le guide touristique efa mitenenina teto ka izay indrindra ny tokony ataoko hoe andraisantsika andraikitra misy kokoa indray tena tairina mihitsy tsika tena taomina isika ankahirezina isika mba tsy ilazana anga hoe raha zao taony manery atsika hoe aza mivoaka ny trano re averina ihany fero ny fotoana ivoahana ny trano satria zany raha ny hitatsika zao dia betsaka ny tsy mitondra le tsy mikaretina tsy mitondra tsisy soritra aretina ivelany nefa pozitif betsaka ao amin'ireo marary raha maso ireo ohatra tsika zao izy fa mamindra ka izay indrindra no hitandremana hoe eny evelany eny fampikasokasohany eny evelany eny any amin'ny olona mety efa marary mitondra le otrika tsy mikaretina zafady tsy mikaretina coronavirus tsy fantatritsika tsy misorotra eny amin'ny endriny ka rehefa mandehandeha tsika tsy manaja ilay hoe elanelana 2 metatra farafakeliny tsy manaja ilay hoe manasa tanana matetika le hoe mikohaka amin'ny lato-tsandrina mihevina tsy mandrora etseroa satria le rora sy reoaka na lelo iny any le coronavirus dia avy eo reny no mipetaka amin'ny tolanam-baravarana mipetraka amin'ny latabatra etseroa tsika mivoaka reny tsy tsaroana akory ny tanana mandehandeha be saripady be ka zay zany no anamafisana re tompoko hoe ajao le fepetra satria efa fito zany zao farafahakeliny reo aloha ny voatily hoe mitondra ilay tsy mikaretina olona ivelan'ireo olona tonga avy any ampitan-dranomasina tamin'ireo vol 12 ka hatramin'ny 7 martsa ireo amin'ireo 7 nahitana tsy mikaretina coronavirus ireo dia salama sy tsy nahitana soritra aretina 7 misy soritra aretina kosa ireo 12 ka ny roa no voalaza fa misy trangana fahaseporana misy ihany koa ireo efa tena tsara fa miandrana fotoana ilazana ny fahasitranana aoriany fanaovana fitelina farany A6 araka ny fanazavana eto amin'ny prefesora vololotiana Anta Marie Daniel azy ihany fa anisany nampitombo be ny tahan'ireo olona mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tany Italie sy tany Frantsa ny fisian'ireo cas contact na ilay hoe famindrana tsy mikaretina tamin'ny alalan'ny fifampikasohana tamin'ireo olona izay efa voa anisan'ny manansarotra amin'ny fifehezana ny coronavirus tokoa izay cas contact izay ho ny filoham-pirenena malagasy nandritra ny fahinanana tao amin'ny televisiona malagasy ny alina teo tokony hitandrina ny rehetra ka hanaja ny fihiboana ary indra isoroka ny fifampikasohana tsy aivina fa amin'ny sabotsy zao ny filo Rajoelina no hanao tatrakabe ny zava-misy manoloana izay tranga ana coronavirus teto Madagasikara izay ny mety fitohin'ny fihiboana na tsia anisan'ireo fepetra ho raisina sy nandinihany Sonia Andrenirina sy Doda Razanjato tao anatin'ity sary ity tamin'ny alalan'ny fifampikasohana avokoa raha tsy aivina no navoan'ny coronavirus ireo olona 4 fanampy nomaly taorian'ny fitiliana natao azy ireo teny amin'ny Institut Pasteur fantatra io tolakandro io fa ny ampy iray izany tafiakatra fito zany amin'izao fotoana ireo cas contact eto Madagasikara ny cas contact tokoa aloha dia tena zavatra loza izy io ary io cas contact io no anisan'ny tena nampianaka be tsisy ohatr'izany ilay valanaretina tany Italia sy tany Frantsa satria tsy fantatra mihitsy hoe iza ny olona mety nitondra an'ilay valanaretina araky ny fanazavan'ny Flo Andry Rajoelina Al dia vazaha voan'ny Covid-19 ny vidy rafitsara teny Isotry no namindra tamin'ilay mpivarotra ity farany indray avy eo no namindra tamin'ilay zanany lahy 13 taona rehefa tonga tany an-tranony ankoatra azy mianaka nefa dia fantatra ankehitriny fa tovovavy kely 17 taona mipetraka eny Isotry ihany koa no voan'ny coronavirus vokatry ny fifampikasohany mikasika ilay tranga iray tany Tomasina kosa dia fantatra fa teratany vahiny miasa any Ambatovy no namindry ilay coronavirus manoloana izay fitombo ny olona mitondra ny coronavirus vokatry ny fifampikasohana izay dia nambaran'ny Flo Rajoelina fa amafisina ny fepetra ary tsy maintsy ezahina fantarina avokoa ireo olona nifanerasera sy ny fampikasika tamin'ireo olona voamarina fa voan'ny Covid-19 ireo manomboka rapitso dia andeha hijery ny orinasa eto Madagasikara isika izay afaka mamadika ny zavatra ho ataony amin'ny fanamboarana masika zany hoe ny satokantrano zany dia ovatsiana masika ray avy na roa avy raha afaka atao moa zany zany hoe ny olona mivoaka ny trano satria efa misy le cas contact zao tsika amin'ny teny zao dia tokony manao masika avokoa indrindra fa raha mifanerasera man'olona fa raha mahavita mifete moa ny olona mifetena
hoe tsy mifampikasikasika fa maka n'ilay elanelana ray metatra na mihoatra mihitsy aza dia zay ny zavatra tena tsara indrindra, tsy misy atahorana raha zay no atao. Mbola stade 1 aloha isika hatreto, na izany aza tsy maintsy malina sy mitandrina trany manoloana ny fisiany ireo cas contact izay isan'ny manaparitaka aingany ilay valanaretina. Tanjona hoy ny filoham-pirenena ny ifehezana tanteraka ity arety mandozy ity ka mba hijanona trany amin'izay stade 1 izay isika hatramin'ny sabotsy 4 aprily izao. Mikasika ireo fepetra vaovao raisina sy ny mety ho fitohizan'ny fihibohana na tsia dia nilaza ny filoham-pirenena fa mbola isy ny fivoriana iarany amin'ireo tompon'andraikitra isan-tsokajiny eto amin'ny firenena ka izay fanapahan-kevitra iraisana ho arin'izany no ho ampiarina. Amin'ny sabotsy izao ny filoham-pirenena no anao tatitra ankapobeny ny zava-misy manoloana ity coronavirus eto Madagasikara ity sy ny momba izay 10 andro ny isian'ny fihibohana teto Antananarivo sy Toamasina izay. Malagasy roa tapitrisa no mety hitondra ny tsy mikaretina coronavirus, io no tranga ratsy indrindra mety hiseho izay vinavinain'ny OMS ho an'ny Madagasikara. Hisoroana izany indrindra ary no efa nanomana ny fikambanana vola mandidina ny 1.30 tapitrisa dolara na mandidina ny 7.70 miliara ariary azafady ary mba hiatrehana ny fianaka izay valanaretina manerana nosy izay. Mitombo ireo trangana olona mitondra ny coronavirus ka nanitsy ny paikady entina miatrika ny valanaretina ireo mpisehatra voalohany amin'izany. No vinavinaina avokoa ny tranga mety iseho ka ny ratsy indrindra amin'izany no haminavinana ny fahavoazan'ny olona mahery ny roa tapitrisa. Tsy voatery izay no hitranga fa izay no ratsy indrindra mety hitranga. Manoloana izany no nandrafetana paikady vaovao fanamby lehibe ny handrindrana ireo fitaovana ilaina amin'ny fiatrehana ny valanaretina, ny fanaovana test, ny arotava sy ny fiarovana amin'ny ankapobeny. Eo ihany koa ny fanarahamaso ireo olona efa nifanerasera amina olona mitondra tsy mikaretina na ireo cas contact. Mbola fanamby ny hitiliana ireo olona ny amin'ny faritra lavitra be. Eo ihany koa ny fehezana ny aiaim-ponina, ny fanajana ny fihibohana sy ny fitohizan'ny asa fitsaboana amin'ny ankapobeny. Hery lehibe hiadina amin'ny valanaretina ny famatsim-bola 1.30 tapitrisa dolara na 7.70 miliara ariary izay ho ilaina ka efa azo ny 7.4 tapitrisa dolara amin'izany, izany hoe mandidina ny 4.30 miliara ariary eo. Efa nandrotsaka 3.7 tapitrisa dolara ny banky iraisam-pirenena, 7 dolara ny an'ny OMS, 3.5 tapitrisa dolara avy amin'ny PNUD ho an'ireo fitaovam-pahasalamana ka ny $1 ho an'ny fandrindrana ankapobeny. Nanolotra $1 sy $9 kosa ny UNICEF, 10 avy tamin'ny UNFPA, ny Action contre la faim, ny Croix-Rouge Malagasy sy ny CARE International izay samy nandray anjara avokoa. Izay no arabola fa efa mijery manokana ny fomba hanoanana fitondram-panjakana malagasy amin'ny alalan'ny fampitaovana sy ny traikefa ihany koa ireo praimbonantoka tahaka ny fampiofanana, ny fizarana fitaovam-pahasalamana ary ny fitsinjovana ny sosialim-bahoaka izay efa andalam-pandrafetana amin'izao fotoana izao. $2 no efa noman'ny PNUD manoloana izany. Ny PAM na ny Programme Alimentaire Mondial nanomana $7, ny UNICEF kosa $10. Anisan'ireo andray anjara ihany koa ny banky iraisam-pirenena sy ny Action contre la faim. Mandidina ny 7 miliara ariary eo izany no entina miatrika ny sosialim-bahoaka manoloana ny valanaretina. Fa sehatra mila fanamafisana kosa ny mikasika ny serasera hoy ny OMS manoloana ny ady atao amin'ny Covid-19, mifangaro loatra ny hafatra mivoaka hany ka tsy mazava indraindray ny fandaminana na ny fanapahan-kevitra no raisina. Fa manana olana amin'ny fitaterana ny vokatra any amin'ireo tantsampam-boly avy any Soavinandriana. Isan-kilany dia fantatra fa tsy manana olana amin'ny famoahan'ireo vokatra tahaka ny legioma sy izay entana ilaina amin'ny andavanandro ireo tantsampam-boly ao Antsirabe, araka nambara ny tanim-paritra ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono any antoerana. Mitoy ihany koa ny ankoatr'izay ny famokarana saingy hamafisina ny fanarahan'ny tantsaha ireo toromarika hisoroana ny fiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus. Vaovao nangon'ny Sonia Andrendrina sy Doda Rajanjato. Anisany nanaitra ny maro ny nahita ity publication iray teto amin'ny tambazotra Facebook omaly ity. Voalaza atao anatin'izany fa lasa mivarotra fatiantoka ny akamaroan'ireo tantsaha, vokatry ny olana seren'izy ireo amin'ny fitaterana ny vokatra amin'izao fotoana. Isan'izany ao Soavinandriana.
Namidin'ireo tantsaha 10 ariary ny kilaony karaoty, tao koa ireo vokatra simba ka voaterina riana fotsiny. Tsy toy izay kosa ny zava-misy ao Antsirabe, isan'ny mpamatsy karazana legioma tahaka ny ovy sy karaoty ary voankazo eto Antananarivo. Nambarany taleparitry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono androany fa milamina hatreto ny famoahana ireo vokatra ao vakina karatra miazo an'Antananarivo. Ho an'ny androany manokana, fiara-pitatitra entana maro no nanainga tany an-toerana. Raha ny androany, raha ny hatramin'ny iray teo izany dia misy camion anankenina mitatitra legioma sy karaoty, nisy fourgon 4 mitatitra legioma ihany koa, dia nisy camion 3 mitatitra voanjobory ary camion 2 hafa mitatitra paoma. Izany izany ilazana hoe tena mbola mandeha tsara ny seraseran'ireo vokatra eto Antsirabe miakatra ny Antananarivo. Hatreto aloha dia tsy mbola nahazo izay fitarainana avy amin'ny tantsaha ka hoe sarotra ny namoaka ny vokatra, fa mbola miasa ara-dalàna ireo kolektora rehetra. Eo amin'ny resaka ny vidin'ny entana indray dia misy fiara-miasa miaraka amin'ny fobe-paritry ny industrie, commerce et artisanat izay miara-miasa tanteraka ao amin'izay fireglena ny vidin'ny entana eo an-tsena izay. Ankoatra io dia no amafisina ity tompona andraikitra ity fa mitohy ny famokarana, saingy amafisina kosa ny fanarahan'ireo tantsaha ny toromarika rehetra hisorohana ny tsy hiparitahan'ny tsy mikaretina coronavirus. Raha ny statistika amin'izao izany dia niakatra ny vokatra vakina karatra tamin'ity taona ity, izany hoe tsy tokony hisy olana loatra izany ny vokatra hita eny an-tsena na dia misy ary ny aretina, ary ny tantsaha dia mbola miasa ara-dalàna foana amin'izao fotoana izao ny tantsaha mpamokatra, fa misy ny campagne de sensibilisation izay atao amin'ny radio lokala rehetra izay ampianarana ny tantsaha ireo toromarika rehetra izany edina amin'ny fiparitahan'ilay aretina coronavirus. Ohatra ampianarana zareo tsy mila manasa tanana, tantsaha zatra hoe miray vilia rehefa misakafo ohatra dia atory zareo tsy tokony hanao an'izay intsony amin'izao, fa ny hoe ny asa famokarana eny an-tsazana dia mbola mitohy ara-dalàna foana amin'izao. Mbola nanamafy moa ny ministry ny Atany sady filohan'ny CCO Ivaty io atoandro io fa afaka mivezivezy malalaka ireo fiara-pitatitra entana. Manome 27 ora ny mpitondra fanjakana ireo mpamily fiara vaventy izay mitondra entana miala avy any amin'ny Seranatsambony Tomasina mba hamahana ihany koa ny olan'izy ireo. Olana goavana amin'izany ny tsy fisian'ny entana izay tonga ao Antseranana ka mahatonga azy ireo tsy hisy asa ary tsy azo vola karama mba entina hivelomana. Ambaran'izy ireo tsy misy pijery sy tsy misy piay izy ireo no sady tsy mba mahazo fanampiana ireo mpamily fiarabe ireo. Mitatitra ny vaovao ny fitarainan'izy ireo ihany koa Iandry Lalain'Andriamasina eo amin'ny rindra-tsary ny Kasambo Ramanana. Nampiakapeo indray ireo mpamily fiara vaventy izay mitondra entana miala avy amin'ny Seranatsambony Tomasina omaly mba hijerena azy ireo manokana. Mahatsiaro sairina izy ireo noho ny fihenan'ny entana tonga avy any ivelany ao amin'ny Seranatsambony Tomasina noho ny fisian'ny coronavirus maneran-tany. Mangataka fanampiana avy amin'ny fanjakana ihany koa izy ireo. Mangataka zay chauffeur camion mba tafiditra ao anatin'le crise chauffeur camion amin'izao tsy mba ao anatin'le resaka fanampiana resaka chauffeur tsy anasa. Amintsika amin'ity marina fa hoe mahazo miasa ny camion. Azo le alalana hoe mahazo miasa ny camion nefa ny camion amin'izao tsisy camion miasa tsisy sambo anatin'ny port ao. Tsisy conteneur anatin'ny port ao madiva oritra misy ara ny entana anatin'ny port ao. Miditra crise chauffeur camion mampalera le chauffeur camion tsy mba ao anatin'ny répertoire hoe aiza le fanampiana. Tady fanampiana zay fa sahirana. Ataovy mitovy amin'ireo nazo fanampiana rehetrarehetra tsy miteny karazan'olona tsy karazana asa ny tenako fa mampalahelo. Mba jereo zahay. Zay mba anisan'ny mampandroso an'ity firenena ity. Chauffeur camion era Madagasikara miantso chauffeur camion mba mirahina. Mifoazanareo any fa sahirantsika. Nitaraina koa ireo mpamily fiara vaventy mpitondra entana miala avy amin'ny Seranatsambony Tomasina mikasika amin'ny fisavana izay tao ampitana filaminana azy ireo eny amin'ny lalam-pirenena faharoa. Lasa natetika loatra ny fisavana ary manga fotsiny tsy fanajana tao ampitana filaminana sasany azy ireo. Omaly dia nanome 27 ora ho an'ny mpitondra fanjakana izy ireo mba hamahana ny olana menjady aminy. Fa tanàna maro teto Andrenivohitra izay mbola betsaka olona famezivezy no nanaovan'ny polisy be midina izany hoe fitinana ifotony omaly nakatona avy hatrany ireo tsena kely mbola nisokatra tao aorian'ny 12 ora atoandro. Nabodina ihany koa ireo olona mbola mivoaka ny tranony. Ankoatra io dia noentina teny amin'ny raon'ny polisy ny mpanendaka miisa 2 izay tratehaka Ambodiomby Nangaroposy tao amin'ny tsena. Vaovao fitin'ny Sonia Andrendrina sy Doda Rajanjato.
Akazomanga, Andravoangy, Ambohipo, Anosy-Be sombony amin'ireo tanàna nanaovan'ny polisim-pirenena fidinana tampoka omaly. Araky ny efa toromarika hatramin'ny nanomboan'ny fihibohana dia amin'ny 12 atoandro no faran'ny fiantsenana amenoany isan-tokantrano ny vatsy ao aminy. Mbola maranefa ireo mpivarotra manararaotra ary mandiky izany. Tonga nanakaton'ireo tsena mbola mivoha taoriny ora voatondro ny polisy omaly ary nampody ireo olona mbola mifamezivezy. Ho an'ny faritra Akazomanga, Andravoangy ary Ambohipo dia nesorina avokoa ireo olona mivarotra teny amoron-dalana sy teny an-tsena, nakatona ihany koa ireo mpivarotra mbola nivoha. Tahaka izay koa ny tsenana Anosy-Be sy ny tsenana Namontana. Ny tetỳ Ambohimanarina indray, ankoatra ny fanakatonan'ireo tsena isan-karazany, dia nidina teny anelakelan-trano ny polisy, nampody ireo olona mitangorongorona sy milalao ivelan'ny toeram-ponenany. Tetsy amin'ny faritra Isotro kosa dia mpanendaka misa roa no trateaky ny polisy nangary paosy tao an-tsena ary nentina avy hatrany teny amin'ny postry ny polisy. Manentana hatrany ny vahoaka, anaraka ny toromarika ary anaja ny fihibohana mba hiarovana ny ain'izy ireo amin'ny fiparitahan'ny coronavirus ny mpitandro filaminana, indrindra manoloana ny fitombon'ireo cas contact na ny fifindran'ny Covid-19 amin'ny alalan'ny fifampikasoana. Na mitandrina ny ireo mampiasa ireo fitaovana hitiliana sy adiny amin'ny coronavirus sy ireo tompon'areki-mpanjakana manao tsindry ho amin'ny fampiasana izany ny ministry ny atany sy ny fitsinjaram-pahefana sady lehibe ny centre de commandement opérationnel Covid-19 androany nitondrany fanazavana ihany koa mantsy ny mahakasika ny fiantombohana sy ny fiafarany ny fibohana an-trano mitratra izany ho antsika sy mamintana Iandry Ralaina Andriamasy eo amin'ny sariny kasambola manana. Misy mampiasa amin'ny tsy tokony ho izy ireo fitaovana ho an'ny fitiliana sy adina amin'ny coronavirus araka ny tatitra tonga sy hitan'ny lehibe ny CCO Covid-19 sady nisitry ny atitany sy fitsara-pahefana. Misy mihitsy aza ireo tompon'andraiki-mpanjakana manao tsindry amin'ny fampiasana izany amin'ny tsy tokony ho izy. Nitondrany fampitandremana mafy izany. Ireo fitaovana ireo dia indraindray misy mandefa sary aty mahavariana ihany fa ireny hoe ireny ane le fitaovana manokana ho an'ny olona tsirairay. Hitantsika ireny combinaison sisisana ireny ane any amin'ny hôpitaly ihany no ampiasaina an'izy ireny ka mba mangataka antsika any amin'ny faritra rehetra ireny tsy ampiasaina eny amin'ireny barrière reny hoe contrôle sanitaire reny izy ireny fa any amin'ny hôpitaly ihany no fampiasaina an'izy ireny. Zany hoe ireo mpitsabo mifanerasera mivantana amin'ireo olona mpifoan'ilay coronavirus sanatria izay ihany no azo ampiasana amin'izy ireny. Toy izany ihany koa zany zavatra ray ihany tsara tsindrina dia ilay fampiasana an'ilay TDR, les tests de diagnostic rapide zany. Zay efa nalefa any amin'ny faritra any daholo moa izy ireny. Io TDR io dia tsy ampiasaina fotsiny ohatran'izao fa misy protocole izy io zany hoe izay olona raha vao omaly izy ohatrany no na en contact amina olona nisy an'ilay coronavirus dia mbola tsy hitan'io test io mihitsy fa any ho any amin'ny 13 14 andro any orinany zay vao hita izy io ka aoka mihitsy isika tsy hoe ampiasany io fotsiny andao tonga dia anao test izatsy na izaroa fa tsy mety le izy fa avelao hiasa malalaka ny dokotera any amin'ny faritra rehetra aza asiana pression izy miangavy anareo areo manam-pahefana rehetra zany any amin'ny faritra rehetra sy ny district rehetrarehetra any aza anaovana pression reo médecin inspecteur reo na reo dokotera zay anao test rapide ireny fa efa fantatra izy ireny tsara hoe ny olona toy izao ny olona toy izao sy izao no anaovana le test zany olona mbola narahamaso aloha dia rehefa hita amin'izay hoe misy mafanafana na mety misy anjarany. Nazavay ministra Razafy Mahifa Tinarvelo ihany koa fa efa misy indran-damina napetraka amin'ny fizarana ireo fanampiana isan-karazany manerana ny nosy ka tokony hajaina izy ireny. Nampatsahiviny rahateo fa tokony zava-dehibe indrindra amin'izao ady amin'ny coronavirus izao ny fanomezan-tanana sy fanaisana andraikitra toy ny tsy voana ny trano. Hatramin'ireo fanazo taratasy fanamarinana fa tsy mitondra ny tsy mikaretina coronavirus tamin'ireo avy tany ampitan-dranomasina azy ka nahavita ny fihibohana dia efa nisy lamina manokana napetraka. Afaka mody any amin'ny toerana misy azy izy ireo fa kosa mangataka fotsiny an'ilay autorisation exceptionnelle iny izay atao amin'ny ATT atao nafindao moa bureau ny ATT
etsy Antotapenaketsy dia efa misy guichet anankiray manokana mihitsy natokana ho azy ireo fa tsisy hoe milahatra be na inona kory izy ireo dia mangataka an'izay fotsiny izy fa azadino azafady indrindra azadino ilay certificat zany a hoentinareo eny a fa ino no ataontsika fond de dossier dia afaka mody ianareo. Misy mantsy ireo hoe ody any Ambanja, ody any Antsirabe sy ny sisa tsy misy olana ny momba. Na sy misy natany sy fijara-pahefana sady lehibe ny CCO Covid-19 tsindrim-peo manokana ny fanoherana ny filazana fa tsy misy fiafarany fiboana an-trano raha tsy ny filohan'ny repoblika no miteny azy. Toy ny tsy fisina fepetra filazana fisina fiboana amina faritra tsy mbola misy izany raha tsy ny filoha ihany koa no manambara izany. Fa hozaraina fanampina ara-tsakafo na vatsitsinjo ireo fianakaviana ny anivon'ny fokontany sahirana eto Antananarivo sy any Toamasina sy tonga omaly teny amin'ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena izany fanampina izany pirotsaka an-tsitrapo mandidina ny 10,000 eo no miandraikitra ny fandraisana ireo fanampina ireo ary zara izany isaky ny fokontany naneo ny fankasitrahana azy ireo ny filoham-pirenena ary nanambara fa hanome valisoa iaina rabarisoa sy misy razavinjato. Hiatraikany amin'ireo fianakaviana iaran'ny vokatry ty fihibohan'ny ity mivantana ny vatsitsinjo. Anisan'izany ny mpanasa lamba, ny mpamily taksi sy taksi be ary bajaja, ny mpitarika posy ary ny mpivarotra gazety. Fanampina ara-tsakafo izay tena ilaina toy ny legioma sy koba aina. Misy koa anefa ny savony izay tena ilaina mihitsy amin'izao fotoana izao anasana tanana ho fisorohana amin'ny fiparitahany aretina. Tonga nanome fankahirezana ireo pirotsaka an-tsitrapo nandray an-tanana ny fikirakirana ireo vatsitsinjo ireo ny filoha Andry Rajoelina. Manolo tena hiasa ho an'ny tandrazana hoy izy ireo pirotsaka an-tsitrapo ireo ka mendrika ny hotolorana valisoa. Marina fa tsara sitrapo ianareo nanolo tena zay zava-dehibe po zao mba misy indemnité mba omenanareo na dia nanolo tena arinareo 10,000 ariary omenanareo tsiraray avy zay zany voalohany. Nareo rehetrarehetra zay miasa ato zany tsisy akanavaka fa zay fametanana miara-miasa eto dia mahazo an'izay zay zavatra fantatra rehetrarehetra zany hoe mahazo menaka, mahazo koba, mahazo vary, mahazo fialamana. Nanomboka omaly, vatsakafo miisa 2,2 lasaka isan'andro ny tonga ary ezaina hitombo hatrany izany amin'ny andro manaraka. Efa miezaka miara-miasa amin'ny fokontany sy ministera ary fikambanana rehetra amin'ny sehatra miankina na tsy miankina ny fitondram-panjakana mba ahafahandreo marefo ara-piveloman'ireo andray ny fanampiana ho azy ireo tsirairay avy. Fa taoriny antso nataon'ireo mpitantana eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ho an'ny fanampinan'ireo olona tsy manan-kialofana ka natoby teny Anosizato sy nanisana dia nitandahatra ireo tonga nanome ny fanampina anarivon'ireo olona izay tsy manan-kialofana tsy maintsy omena sakafo isan'andro mba tsy voany izy ireo ka hanajany ilay fihiboana. Nanao fanadihadiana teny amin'ny komina androany Andry Lalain'Andriamasy sy Kasambola Manana. Karazana fanampina maro samihafa no efa voarainy isam-pandraraha manokana ho an'ny fiarah-miasan'ny fanjakana amin'ny tsy miankina eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Sakafo, fitafiana, kidoro, fitaovana ampiasaina andavanandro ary misy fahitalavitra lehibe mihitsy azy. Mbola maro koa ireo orinasa na fikambanana na olon-tsotra mitandahatra manatitra fanampiana ho an'ireo olona tsy manan-kialofana ka natobin'ny komina eny Anosizato na Nanisana. Izay zany efa zatra miara-miasa amin'ny association dia efa isa-taona moa zany zay minimum manao asasoa foana miaraka amin'ireo association ireo. Dia amin'izao mampatonga an'ireo hoe tsy misy regroupement dia tsy afaka niantso an'ireo association ireo zay dia nandeha nakaty amin'ny commune satria mantsy zay nahita an'ilay hoe aty amin'ny commune mandray manao collecte an'ireo olona zay te hanao don. Itsika moa zany araka ny maha-malagasy atsika dia nampianarina ny fihavanana hoe rehefa ao anatin'ny fihavanana dia tsy avela irery ireo sahirana. Ny isam-pandraraha ny 3P eo anivon'ny CUA ihany no mitsinjara sy manaritra ireo fanampina ireo any amin'ny Toby Anosizato sy Nanisana. Misy site anankiroa aloha zany ny azonana an'ireo tsy manan-kialofana eny Anosizato sy ny any Nanisana dia rehefa alefa isaky ny 2 andro na isan'andro ny besoin zareo arakaraka ny besoin zareo zany satria efa misy listre aty dia manafatra zareo rehefa mila zany. Ady amin'ny tsy paritany tsy mikaretina coronavirus ny fihiboana hatrano. Antony natonga ny komina Antananarivo renivohitra sy ministera am-ponina
anangona an'ireo tsy manan-kialofana ary nametraka azy ireo eny amina tobo roa anosato sy nanisana. Mila sakafo sy fitaovana ampiasaina nefa izy ireo ka manatsotra tanana amintsika ny CUA. Ho any amin'ny faritra isika izany hoe Majanga sy Nosbe izay tafiditra ao anatin'ny fampiaran'ireo fepetra takina hiadina amin'ny fiparitahan'ny Covid-19. Tonga anjery fotony izany tany antoerana ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Ntsay Christian Ankanambory ireo tompona andraikitra rehetra isantsokajiny amin'ny tokony anarahana antsakany sy andavany ireo fepetra napetraka izy ireo. Aina Rabarso sy Miss Sarazafy Jatovo. Efa manaraka ireo fepetra hiadina amin'ny Covid-19 izay noraisy ny fitondram-panjakana teto Analamanga sy Toamasina ny any Majanga sy any Nosbe. Raha araka ny tatra izay nataon'ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernemanta Ntsay Christian tamin'ny fivoriana izay niarahany tamin'ireo tompona andraikitra isantsokajiny tany amin'ireo toerana ireo. Napetraka ny Centre de Commandement Opérationnel na CCO any Nosbe sy Majanga izay miandraikitra ny fandrindrana sy ny fandaminana ny asa rehetra ho fiatrehana ny ady atao amin'ity valana retina ity. Manentana ny vahoaka tia faritra Boeny izay ny amin'ny tokony andatsana antsaka sy andavany ny fepetra maro noraisiny fanjakana na ny fanjakana fobe zany na ny fanjakana aty antoerana. Matory ny fepetra reny noraisina dia noho ny fahatsapana fa tena tokony isy fiombonana ny rehetrarehetra amin'ny ady ataontsika amin'ity valina retina coronavirus ity. Miatra amin'ireo faritra ireo ihany koa niezaka amin'ny fampiatonan'ny fandoavana ny hetra sy ny haba, ny jirama ary ny latsakemboka eny anivon'ny KNAPS amin'ireo sehampiariana manara-drafitra rehetra ho fanalefana ny vola mivoaka amin'ireo orinasa sy ho fitsonjovana ireo mpiasa tsy miankina amin'ny fanjakana. Napetraka ihany koa ny tsena mora amin'ny toerana maro mba ho fanamaivana ny fahasahiranana ny vahoaka. Ankoatra izay, mitsara avokoa ny fifamoivoizana an-dranomasina afa-tsy ireo mitondra entana. Tsy misy aloha ny fandoavana ny jirama, tsy misy fandoavana ny KNAPS, fandoavana ny hetra rehetrarehetra. Dikan'izany na ny mpitatitra zany, na ny banky zany, na ny orinasa rehetrarehetra dia misitrika an'izay rehetrarehetra zay. Izay midika fa tokony voatazona antsika ny fahafahantsika mitazona ny fandefahana ny mpiasa rehetrarehetra any amin'ny sehatra rehetrarehetra. Maro ireo ezaka efa vita ary mbola misy fanatsarana tokony entana hoy ny Prime Ministre mikasika ny fiatrehana ny valana retina amin'ny faritra Boeny. No amafisiny nandritra ity fidinana ifotony ity fa ny fahaizana mifehtena no fitaovana entina miaro ny tena sy miaro ny hafa amin'ny alalan'ny fanarahana ireo fepetra rehetra izay apetraka. Fa tsy mbola nazo ny tamin-karamana hatramin'izao ireo mpiasa ao amin'ny FIFA saika manerana ny nosy. Manoloana izany dia maneho fitarainana izy ireo mba hijerena akaiky ny momba izy ireo manaraka ireo fepetra rehetra izay takiany fitondram-panjakana ny orinasa amin'ny fiboana nefany ny volana janoary ka hatramin'izao dia tsy mbola naray karama izy ireo nisy olo-tena ny reto mpiasa. Vaovao nangony Anarabarso sy Miss Sarazafy Jatovo. Mihiboka manaraka ny fepetra rehetra isorohana ny fiparitahan'ny aretina coronavirus ireo mpiasan'ny FIFA amin'izao fotoana izao. Mitaraina nefa izy ireo fa na ny karama hatramin'ny volana janoary aza mbola tsy noraisin'izy ireo hatramin'izao. Tsy manan-kantokona araka izany ireo mpiasa ka mangataka ny mba hijerena akaiky izany hoy nisy olo-tenan'izy ireo. Dia eo zany mahatonga ny tena miantso vonjy mihitsy zany tena miantso vonjy satria marary le mahazo an'le mpiasa. Ianao confiné nefany zavatra hoanina raha tsy misy dia ho aiza ireo mpiasa ireo, aiza ireo ny tototoana. Zay no mahatonga anay miantso mihitsy zany tompona andraikitra indrindra ny ministra na ny filoham-pirenena aza tsy manino zany tena hoe mba avonjeo le mpiasa amin'ny FIFA fa tena mijaly tanteraka iarahantsika mahita ny zavatra misy amin'izao fotoana izao. Efa matetika miverina amin'ireo mpiasa ho hiatrany ny olo-tenan'izy ireo izany olana amin'ny fandraisana tamin-karama izany. Tsy ny eto Antananarivo ihany no hiaran'izany fa saika ny mpiasan'ny FIFA manerana ny nosy mihitsy. Tsy eto Antananarivo ihany zany io fa mpiasan'ny FIFA manerana ny nosy. Filiara zao vao niantso ana, Majunga vao niantso ana, Antsirabe niantso ana. Efa nisy ny fitarainana natao tamin'ny mpitondra fanjakana ambony saingy mbola tsy nisy valiny. Mbola tsy fantatra ihany koa ny mety ho toy ny fihibohana ka mamerina ny fangatana ny mba hanomezana ireo karama mbola tsy voahefa ireo ny mpiasan'ny FIFA rehetra.
fa mialohan'ny amaranantsika ny fotoana indray mbava mikasika ny vaovaon'ny toetrandro kosa indray namoaka filazana io atoandro io ny sampanampamantatra ny toetrandro afantatra fa ny tomboery ilay rividoza ny forona tao amin'ny ranomasimbe indiana ka nahazo anarana hoe irondro ny maraina teo any amin'ny mandidina ny 420 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanana ny Antala no misy ny foibeny tamin'ny 7 ora maraina teo 520 kilometatra isan'ora ny rivotra miaraka amin'ny ariarahana tafiotra mandidina ny 70 kilometatra isan'ora mikisaka mianatsimo somary atsimo atsinanana ny diany ary no mafisiny teknisianina vian'ny ampandrinomby ihany koa fa tsy mbola misy fiatraikany amin'ny toetrany andro eto Madagasikara ny fisiny ity rivodoza irondro ity arak'izany tsy misy atreto ny filazana haloza mikasika izay dia iny vaovao ihany koa no mamarana ny logité tamin'ity takariva ity isaoranay ianao nanaraka anay hatramin'ny fiafarany ary mbola sainay ianao tsy saraka aminay eto amin'ny Dreamina satria mitoy ny fandaharana isika osako dia ifamtona indray ho an'ny zoma izao atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'ny fitora sasany veloma mandra-piaona. Telma, safidyko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Luxor, le plaisir du confort.